Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy 3 aogositra 2023 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 4 aogositra 2023 amin'ny 6 ora maraina. Fampitandremana momba ny alon-drano. Hikorontana ny toetry ny andro any an-dranomasina ho an'ny morontsiraka afovoany andrefana, atsimo andrefana, atsimo, atsimo atsinanana, atsinanana ary afovoany atsinanan'Nosy noho ny alon-drano avy atsimo sy atsimo andrefana. Noho izany dia hisy fahasarotana ny fifamoivoizana na faharendrehana an-dranomasina. Fampitandremana miloko mena manomboka eo Besalampy hatramin'ny Farafangana ary fampitandremana miloko mavo eo anelanelan'ny Farafangana hatramin'ny Antanimandrotsy. Entanina hatrany ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana izay tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'Angoty, hanorana tandrifin-drahona mahalana, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora, mety hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be na herin'ny ranomasina, 2 hatramin'ny 2,5 metatra ny haavon'ny onja fa mety hahatratra 2,8 metatra indraindray any avaratr'i Vohimara noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjon'Angoty hatrany Manoro, hanorana malefaka miatoato, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be na herin'ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra fa mety hahatratra 3 metatra indraindray ary hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Manoro hatrany Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona any avaratr'i Farafangana, ho maina any Ankatso. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Hanonja be na herin'ny ranomasina. Ny haavon'ny onja dia 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra ary mety hahatratra 3 metatra indraindray noho ny alon-drano avy atsimo na atsimo atsinanana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora fa mety hahatratra 37 kilaometatra isan'ora indraindray. Hiodina miandalana ho avy atsinanana amin'ny fisasahan'ny fe-potoana ka ho 28 hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Hahery na hahery be ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 3 hatramin'ny 4 metatra ary mety hahatratra 4,5 metatra indraindray noho ny alon-drano avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjom-bohimena hatrany amin'ny tanjon'Ankaboa. Hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 37 hatramin'ny 45 kilaometatra isan'ora. Mety hahatratra 55 kilaometatra isan'ora indraindray. Hahery na hahery be ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 2,6 hatramin'ny 3,5 metatra. Hahatratra 4 hatramin'ny 4,5 metatra indraindray noho ny alon-drano avy atsimo na atsimo andrefana. Tanjon'Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny vilan'andro. Andrahona vitsy, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Mety hahatratra 45 kilaometatra isan'ora any amin'ny tendrony atsimo. Hanonja be na herin'ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 2 hatramin'ny 2,5 metatra fa mety hahatratra 3 hatramin'ny 4 metatra any amin'ny tapany atsimo. Hisy alon-drano avy atsimo. Tanjon'ny vilan'andro hatrany Analalava. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ny takariva ka ho 19 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana kosa ny alina sy ny maraina ka ho 19 hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora fa mety hahatratra 45 hatramin'ny 55 kilaometatra isan'ora eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Ary ny mpanonja an-dranomasina. Ny haavon'ny onja dia 4,5 hatramin'ny 1,2 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra manakaiky an'Analalava sy ny tanjon'ny Bobaomby ka ho 28 hatramin'ny 45 kilaometatra isan'ora. Mety hahatratra 55 kilaometatra isan'ora indraindray ary hiovaova ny rivotra any amin'ny faritra afovoany ka ho 9 hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Adino mpanondrana ny onja be ny ranomasina. Ny haavon'ny onja dia 4,5 hatramin'ny 1,1 metatra, mety hahatratra 2 hatramin'ny 2,5 metatra manakaiky ny tanjon'ny Bobaomby.